Zakaria toko faha-9. Hafatry ny Tompo. Any amin'ny tanin'i Hadraka no tafapaka ny teniny, ka niato tao Damasy. Satria samy an'ny Tompo na ireo tanànan'i Arama na ny fitambaran'ireo fokon'i Israely. Azy torak'izany ihany koa i Hamata akaikin'i Damasy ary ny tanànan'i Tyro sy Sidona izay misy olona kinga tokoa. Ary i Tyro nanao manda mafy ho azy, volafotsy matevina tahaka ny vovoka no voaangony ary koa volamena mivongana toy ny fotaka eny an-dalambe. Kanefa alain'ny Tompo aminy ireny, azerany any an-dranomasina ny mandany ary ho levon'ny afo ny tanàna. Hahita izany ny tanànan'i Askelona ka dia ho raiki-tahotra, i Gaza koa ho tora-kovitra, ary Ekrona ho very fanantenana. Tsy hisy mpanjaka intsony ao Gaza, ary tsy hisy mponina intsony ao Askelona. Mponina safiotra no hipetraka ao Asdoda. Ka hoy ny Tompo Andriamanitra hoe, Toy izany no hanafoanako ny fireharehan'ny Filistinina. Hoesoriko eny am-bavany ny hena tsy nalatsa-drà na naterina tamin'ny sampy, ary ny sisa velona amin'ny vahoakany dia hanana Ahy koa ho Andriamanitra, ka hitovy amin'ny iray tarika ao anatin'ny fokon'i Joda. I Ekrona koa hiditra ho vahoakako, toy ny nataon'ireo Jebosita. Hiambina manodidina ny taniko Aho mba hiaro azy amin'ireo tafika izay mihaodihaody mandalo. Ka tsy hisy intsony hamaky eo hampahory ny vahoakako, fa efa hitako ankehitriny ny fahoriany. Mifalia dia mifalia, ry mponin'i Tsiona, manaova fihobiana, ry vahoakan'i Jerosalema! Indro ny Mpanjakanareo avy aty aminareo. Marina sady mandresy Izy, feno halemem-panahy sady mitaingina boriky dia boriky tanora zana-boriky vavy. Hofoanany tsy ho ao Efraima intsony ny kalesy ary tsy ho ao Jerosalema ny soavaly fitondra miady. Hopotehiny ny tsipìkan'ny ady ary hilaza fiadanana amin'ny fireneny izy. Ny fifehezany dia hatreo amin'ny ranomasina iray ka hatrany amin'ny ranomasina iray hafa, ary hatreo amin'ny onin'i Eofrata ka hatrany am-paran-tany. Dia hoy ny Tompo hoe. Ny aminareo kosa, ry mponin'i Tsiôna, noho ianareo nanaovako fanekem-pihavanana izay nohamafisina tamin'ny rantsorona, no efa namohako ny mpigadranao toy ny avy tao an-davaka tsisy rano. Miverena ao an-tanàna mimanda, ry mpigadra manam-panantenana. Anio no hanambarako aminao hoe, fanambinana avo roa heny no hanonerako ny fahorianareo. Hampiasaiko toy ny tsipìkan'ady i Joda, ka i Efraima no ho tahaka ny zana-tsipìkany. Ry Tsiôna, hotairiko ny vatan-dehilahinao hiady amin'ireo vatan-dehilahy grika. Toy ny sabatry ny mpiady mahery no hampiasako ireo vatan-dehilahinao. Ary ny Tompo hiseho eo ambonin'ny vahoakany, ka hipoitra toy ny tselatra ny zana-tsipìkany. Hitsoka anjomara ny Tompo Andriananahary, ka ho tonga miaraka amin'ny tafio-drivotra atsimo. Ny Tompon'izao rehetra izao hiaro ny vahoakany, ka havandra vaventy no halefany hamotika sy hanorotoro ny fahavalony. Dia hataony mikoriana ny ràn'ireo, ka hampiely ny ràn'ny fahavalony. Moa va tsy tahaka ny divay, na koa tahaka ny ràm-biby atao sorona izay mameno ny tsangam-bava famafazana sy mandrakotra ny zoron'ny alitara? Amin'izany andro izany, ny vahoakany dia hovonjen'ny Tompo Andriamaniny, ka toy ny mpiandry mamonjy ny ondriny izy. Ary ho toy ny vaton-tsatroboninahitra no hamirapiratany eo amin'ny taniny. Akory ny hasambarany ary akory ny hatsaran-tarehiny! Vary sy divay vaovao no hamparoroka finaritra ireo zatovolahy sy zatovovavy.